Misaotra anao manjohy hatrany ny fandaharan'ny Météo Malagasy. Raha momba ny toetr'andro amin'izao dia mbola alizay malefaka hatrany no mandrafitra ny toetr'andro. Vokatr'izay dia mbola hafanafana hatrany indrindra ny aty afovoan-tany aty. Ka tahaka izao no mety ho toetrantsika zoma. Raha ny zoma maraina dia hisy orana malefaka amin'iny Sava ilany atsinanan'i Sofia ary aty Analanjirofo aty. Faritra sisa moa dia ho maina ary hibaliaka mihitsy izany indrindra amin'iny andrefan'ny Nosy iny fa ho hisy zavona vao maraina aty amin'ny Menabe, Vakinakaratra, Haute Matsiatra ary Moromania iny. Raha ny tolakandro indray ary dia tahaka izao izany. Mbola hitohy hatrany ny orana mitsitapitapy amin'iny Sava sy Analanjirofo iny ary aty atsinanana aty. Fa ho hisy orana tandrifin-drahona malefaka amin'iny sisiny atsinanan'ny Nosy iny, izany hoe amin'iny Sisin'ny morontsiraky atsimo atsinanana sy Vatovavy Fitovinany iny. Faritra sisa moa dia ho maina hatrany. Tahaka izao ny maripana mifanaraka amin'izay. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso izany dia eo amin'ny 7 degré celsius eo hatrany iny Vakinakaratra iny fa manodidina ny 11 eo izany ny afovoantany ambiny sisa. 14 moa ny aty Toliara aty. Tahaka izao ny toetr'andro amin'ny tolakandro indray. Izany tolakandro dia mafana hatrany, manodidina ny 23 ka hatramin'ny 24 izany aty afovoan-tany. Fa ny mafana indrindra moa dia amin'iny Boeny iny indray izay tafakatra 33 degré celsius eo. Tahaka izao ary ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ireto indray. Any Milan dia ho maina ny andro. Hibaliaka mihitsy izany any Paris sy Nairobi. Hisy orana tandrifin'ny rahona any Johannesburg ary somary andrahona izany any Bangkok. Ny toetr'andro amin'ireto ville amin'ny Roa sy rahavavy ireto indray dia hibaliaka ny andro any Port Louis sy Saint Denis, andrahona izany any Comores ary hisy orana tandrifin'ny rahona any Seychelles. Izay indray ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa rahampitso tahaka izao ny fotoantsika manaraka. Veloma tompoko.